Fety Irendoza no tanjona amin'ny titona ity nisy ary ny fivoriana ny arahan'ny ministera ny fitanterana ny ATT ny zandary ary ny polisy androany mba handrindrana ny asa mandritra ny tifarany herinandro ny paska ity Mandray andraikitra ny avy eo anivon'ny ministera ny fitanterana mba hisian'ny fety lavitry ny loza na ny zéro accident nambaran'ny talen'ny fitanterana an-tanety fa anisan'ny miteraka loza matetika ny moto ka nampitandrina ireo mpitondra moto ny tenany Ni fivoriana izay tanterana teto amin'ny ministeran'ny fitanterana androany dia niarahana tamin'ny ATT ny eo anivon'ny gendarmerie ary ny polisy ary anisany noresana ihany koa ny alkotest ny alkotest efa nizaraina na azo daholo ny unité rehetra na gendarmerie na polisy fa dia ampiasao ilay izy ampiasao ilay izy fa zay mitaky ny ampiasanany no tsy ahivina androany fa ny tonga soa ihany no arabaina voambolana telo moa no hamaritra ny asa raha ny voalazan'izy ireo dia niantsoana amin'ny teny vahiny hoe discipline rigueur résultat mba hanatrarana ny tanjo ny fety ierendoza izay